Rani la lana futur, mi vuri arăpton na indru isatona în parlament, ari en puluandru ni fareta ni ftopivrin, ma numca ni talata voluane am ni vulana mi, ar ni talata fatelom ni vulana octopera ni ftopivrina faru, oan ni anten mira ruatunt, amban fanatenan, fais în fandinina lalna ni tet pulapanzakana si pancin, ifa tramropul siruariv, amban ian kun fanatenan, fais ni fasa fasio om ni guvernamenta sin sulbavambaok, mandit în fivrina raptona voluane, aton ni sulbavambaok, amin'ny titona efatra amin'ny roapolo sy roa arivo ity. Antony, mifanindry amin'ny fotoana fampielezan-kevitra ho an'izay rotsaka ho fidinan'ny solombavambahoaka, io fivoriana ara-potoana voatondro ny lalàna io. Ohatran'ny fomba fanao ity governement ity, tsy izy izany raha tsy hoe herinandro alohan'ny fahatongavan'ny fifaranany ny fivoriana ara-potoana ataon'ny solombavambahoaka, dia olan'izay eo dia na olona folo ary amin'izy mianakavy dia andany an'io. Fa raha hoe ny raha ty amin'ilay mpanohitra aloha dia tsy ahitsanao an'izany mihitsy satria tadio tsara fa io tetibola sy mpantsinoa no hiainan'ny firenena mandritry ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo ka kely finoana kely ny finoako ny amin'izany hoe isin'izany hoe fasafasy amin'ny gouvernement zany tenenana ty olana rehetrarehetra ara-t sosialy ara politika ara ekonomika eto amin'ny tany sy ny firenena tya tsy isy zandry raha izao fifanindriny fifidianana solombavambahoaka amin'ny fivoriana ara-potoana ny solombavambahoaka izao. Kely koa ny finoako hoe isin'izany hoe isy an'izany hoe fandiniana ara-dalàna ny tety polisim-pantsinany amin'ity taona efatra amby roapolo sy roa arivo ity. Resaka fampandrina disa daholo izany afa kely ny finoako ny isin'izany zany zavatrehetra rehetra izany. Mibahan-toerana amin'izao fitondrana izao ny kajy politika raha ny fanazavana. Vao manomboka ny taona, tsikaritra izany ary mitoy an-trano vokatr'izay ny tsy fanarandalàna sy ny fanitsakitsahana ny lalam-panorenana. Fanampin'izay, tsy manana viana sy paikady mazava hitondrana ny firenena ny mpitondra. Efa tsy ao anatin'ilay atao hoe fanarahana sy fanomanana araka ny tokony izy mihitsy izany ny fifidianana ny mpitondra amin'izao fotoana izao a, fa resaka manao araka ny fiteny hoe manao fitondrana an'ilay tany sy ny fanjakana manao pilotage avion. Zany hoe tsy efa tsy mba misy vina tena etreretina mihitsy zany a, fa efa misedra olana de hoe ahoana ny lalana amin'ity de lasa manao zavatra tsy mifanaraka amin'ny lalàna de lasa mandeha amin'ilay tsy fanarahan-dalàna zany lay firenena malagasy amin'izao fotoana izao. Ary io tsy fanarahan-dalàna io a dia spécialité amin'ity fitondrana gouvernement amin'izao fotoana izao a lasa atao hoe tsy fanarahan-dalàna manara-penitra mihitsy zany nataon'ity fitondrana ity amin'izao fotoana izao fa nanomboka tamin'ny vao manomboka de efa io sady efa mandeha amin'ny tsy fanarahan-dalàna de efa io zany fandohany de efa minoana roa efa makany ohatra ny fitenenana amin'izao fotoana. Tsy aivina, nanomboka tamin'ny fametrana ny fitsipaham-pitokisana tamin'ny solombavambahoaka sy ny governemanta tsay ny volana desambra 2020 sy roa arivo tsy nisy intsony ny fasafasy teo amin'ny fahefanam-panao lalàna sy ny fahefanam-panatanteraka. Tsy aivina ihany koa fa nitohy tamin'ny raharaha fanonganana mpikambana teo anivon'ny birao maharitra misy satelo ny teo anivon'ny antenimiera-pirenena ary tsy nisy ny fandiniana ny LFR na ny tetibolam-panjakana na sipantsiana ho an'ny taona telo amby roapolo sy roa arivo noho ny fanenjehana ny filohan'ny antenimiera-pirenena ho mpitarika vovonana mpanohitra sy mpanongam-panjakana raha nitady vahaolana niaraka tamin'ny FFKM. Mbola mitohy izay tranga izay ankehitriny ka antony mahakely finoana fa isy ny fasafasa sy ny fandiniana ny LFR efatra amby roapolo sy roa arivo.